Miantoka an'ilay solde. Madama efa zatra miaramila. Efa zatra miaramila zao ka, efa tsy matahotra miaramila zany tsony mihitsy zao. De raha mipoaka zao le gaz lacrymogène de. De de zay mipoaka any de mipoaka fa atrehana zay zavatra mitro zay zavatra mipoaka fa de zao no izy, Andriamanitra tsy andry ny andrinay. Zany mihitsy. De reo leader parlementaire antsika zao efa any amin'ny magro de mieritreritra ho any nga nareo Ho any mihitsy zay zao ka, zay manohana an'i dada foana isan'andro isan'andro. Tsisy mahosa anay mandeha makany mihitsy na mandeha tongotra ary zay tonga any foana. Hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany io na amin'ny firy na amin'ny firy tonga foana zay. Tsy maintsy miverina i dada. Zay ny fanantenanay, manantena foana zay. Tsy miverina intsony zay. Zay tsy Izy ihany no ampihorohoro mahavita izany azy foana. eto amin'ity Madagascar ity fa sisa izay. Dia miaramila ary ny angola petit kely. Tsy alehany daholo e zay.